Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 15 ny volana jona 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 16 ny volana jona 2025 amin'ny ora maraina. Fampitandremana momba ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana sy avaratra andrefan'ny Nosy noho ny tanjaky ny varatraza. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manan-kery kosa ny filazana ho an'ny anio hariva hatramin'ny alatsinainy 16 jona 2025 maraina ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny tanjona Angotsy sy ny tanjona Bobaomby. Ho an'ny anio ihany ka hatramin'ny rahampitso 15 jona 2025 alina ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Sainte Marie sy ny tanjona Angotsy. Ary dia ho an'ny anio 14 jona 2025 alina ihany sy ny 15 jona alina hatramin'ny 16 jona maraina kosa ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Mahajanga sy Analalava. Fampitandremana momba ny alondrano ihany koa. Azo vahana ihany koa ny alondrano avy atsimo amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Hahery ny ranomasina, tombanana ho 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'i Manoro sy ny tanjona Angotsy, ary hahatratra 3 ka hatramin'ny 4 metatra kosa izany ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny tanjona Angotsy sy ny tanjona Bobaomby. Manan-kery kosa ny filazana ho an'ny alin-drano ho an'ny anio ka hatramin'ny rahampitso ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'i Manoro sy Toamasina, ary ho an'ny anio ka hatramin'ny alatsinainy ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'i Toamasina sy ny tanjona Bobaomby. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony izay mifanaraka amin'izany. Morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andorana malefaka ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny avaratr'i Sambava. Ahery an-dranomasina ny haavon'ny onja dia 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka hatrany ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ahery an-dranomasina ny haavon'ny onja dia 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra hatratra 3,5 metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny taolany aro, andrahona vitsy na ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anozabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,5 eo ho eo. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na ibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2,5 metatra kosa indraindray ny maraina. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny alina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Adinim-panonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, baliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby sy Analalava ka ho 40 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.